Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy amin'ity takarivan'ny asabotsy mahafinaritra ity. Asaina am-panajana ianao ary manolotra ny arahaba ihany koa ny hanarahanao ihany koa hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV no iarahantsika ary amin'ity takariva ity. Ny mahakasika ny toetr'andro rehefa avy nandalo tanàna maro teto amin'ny Nosy dia nivoaka tany amin'ny ranomasina ilay rivodoza Cheza. Raha ny fanampinazavana Azo avy eo anivon'ny sampan-draharaha mpamantatra ny mety ho toetr'andro dia tany akaikin'i Mananjary tany no nivoaka ny Nosy ity rivodoza ity. Rehefa avy namakivaky ny distrikan'i Fanadina sy Mananjary ilay andro ratsy dia nivoaka an-dranomasina ka tany amin'ny 75 kilometatra atsimo atsinanan'i Mananjary no nisy ny foiben'ilay rivodoza Chedza. Manohy ny diany mianatsimo atsinanana hatrany izy io ary mahafaka 15 kilometatra isan'ora. Mitombo hery izy io ka mbola mitondra orana betsaka, indrindra fa ny faritra manakaiky ny foibeny izay sady arahana tafiotra mahatratra ny 100 kilometatra isan'ora, raha ny fanamarihana avy amin'ny sampan-draharaha mpamantatra ny toetr'andro. Ireto faritra ireto dia mampihatra hatrany ny filazana loza mitatao na loko mena, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra, Ihorombe, Atsimo Atsinanana, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, District Fenarivo Atsinanana, Soneranivongo, Toamasina voalohany sy faharoa, Mandritsara ary Sainte Marie. Mandray ny loko manga ireo distrika rehetra ao anatin'ny faritra Boeny, Menabe, Melaky, Betsiboka, Itasy, Bongolava, Alaotra Mangoro, Analamanga, Vakinakaratra, miampy ny distrikan'Andilamena, Amparafaravola, Ambatondrazaka, Moramanga, Anosibe An'ala, Analalava, Antsohihy ary Port Bergé. Foana kosa ny filazana loza voarain'ireto distrika ireto, Morombe, Sakaraha, Toliara voalohany sy faharoa, Betioky Atsimo, Ampanihy ary Beloha. Ny mponina mitoetra amin'ireo faritra mora tondraka dia niangaviana hatrany hitandrina amin'ny fiakaran'ny renirano sy ny fihotsahan'ny tany. Ny mpanjono sy ny mpitatitra an-dranomasina eo anelanelan'Antsiranana sy Maintirano ary Sainte Marie sy Taolagnaro mba hitandrina hatrany fa hahery na hahery be ny ranomasina.